Yo. Misotroa rano mihitsy aloha, misotroa rano mihitsy aloha. Karakarao ny aina, dia karakarao ny aina, karakarao ny aina hoa, karakarao ny aina hoa. Toa feno hatsikiana nefa ny fo maratra noho ny tsy fahasahiana mijoro amin'ny maha olona. Ilay very anaty aloka tsy ahitana rindram-piarahamonina. Saron-tavana toa solom-pitaovam-piadiana. Tsara raha mifanakalo hevitra satria ny teny mitondra fitoniana. Tsy faharesena miteny ny marina fa fahasahiana mitsangana na dia sarotra tafarina. Aleo homba ny lasa izay rehetra nampahory satria ny ampitso ilay fotoana mahafanao sorisory. Ezaka tsy maintsy tratrarina izany ao anatin'ny fotoana voafetra mba hanananao fitondran-tena miavaka amin'ny rehetrarehetra ka na dia mitambesatra aza ny rahona manarona ny lanitra izay ranomaso latsaka ho lasa tsiky mampitony ny ratra ary ngidin'ny fery omaly ho valiana vokatra tsara sy mahafinaritra. Potipotika tsy tazanao maratra. Tsarovy fa manana ny lanjany tsy manam-paharoa ianao na amin'ny andro sarotra na amin'ny andro mamiratra sy mahafaly. Ka ny hizaranao azy amin'ny hafa dia tonga tia mifamaly manamarika fitsaharana. Ary mety hanova ny tantara iray manontolo izany raha sanatria ka lavo an-tampon-piakarana. Manome hery vaovao sy manala fahalemena. Satria izay mantsy no tsiambaratelo ny tena fandresena. Ary tia ny tadio. Fa na rindrina avy fanorenana aza mety hirodana raha sendra tadio. Ka sokafy ny fonao, ary io izay mavesatra dia ho maivana ny dianao. Ary hazava ihany koa ny tari-dalan'ny ao anatinao. Mba hadio tsisy pentina fa feno fanantenana. Ka ny ranomason'ny alahelo androany dia lesona manefy anao ho an'ny fanovana. Rovidrovitra tsy tsapanao fa miaritra, fo mitete raha. Maizina ny androany. Yo. Voafaritra sy miara-dalana amin'ny ratra ao anaty. Saro-tava ny tsiky fa tsy tena fahasambarana mianjady. Ny endrika ivelany manafina ny ranomasom-pahoriana feno fanahiana. Mitamberina ireo lalana nodiavina saiky nafaty. Manindrona mafy ny any anaty. Rehefa irery anefa tsy mahateny manongo tena. Rehefa anatin'ny maro tsy sahy mitaraina. Te hanao aminy eo nefa kely vovokaina. Lahatokana ny fiainana izay diavina. Avoahy izay ao am-po fa aza kobonina ho tsiambaratelo fa sao safl. Efa samy hafa ny lalan'ny lasa sy ny ankehitriny. Saingy mitamberina am-pahanginana ny ratsy sy ny mamy. Ny dia kapoka namela ratra mbola tsy voafafa. Tsy ho tsapanao eny amin'ny tava mihitsy ireo ady atrehana mafy. Matetika mihirana satria efa zatra miarina. Vela-pandriky ny mpaniry ratsy, nodiana fanina. Maizina ny androany, mbola misy tsiky miafina any anatinao Volamena any. miafina ny fotoana mandalo, tampoka eo mety ho lasa tsiaro. Lalana tsy maintsy iainan'ny tsirairay ny fampangana, tsy misy ny tomombana ara-dalàna. Mino ny fanantenana. Vavahadin'ny fiainana mampitony ny mavesatra Rehefa mifangaro ny eritreritra Ny saina nefa tsy manaiky Fo mitady izay amoahana ny ao anaty Hoe tsy maintsy. Potipotika tsy tazanao maratra Rovidrovitra tsy tsapanao fa miaritra Fo mitete ra Maizina ny androany Mbola misy tsiky miafina any anatinao any Potipotika tsy tazanao maratra Rovidrovitra tsy tsapanao fa miaritra Fo mitete ra Maizina ny androany Mbola misy tsiky miafina any anatinao any Potipotika tsy tazanao maratra Rovidrovitra tsy tsapanao fa miaritra Fo mitete ra Maizina ny androany Mbola misy tsiky miafina any anatinao any Potipotika tsy tazanao maratra Rovidrovitra tsy tsapanao fa miaritra Fo mitete ra Maizina ny androany Mbola misy tsiky miafina any anatinao any. Midy ao anaty tantara Masonakà Masonaloka.